Ndao andramana Ndao andramana e! e! Izy Dina a! Dia izy Zara a! Tiffany dia izy Rashmi. Dia zahay a! Food lovers! Coucou daholo nareo Coucou a! a! Tonga amin'ilay fotoana anaovana ny jeu direct zany tsika. Miaraka amin'ny Nutrifood Nutrifood. Madagascar. Anandrana nutri Coucou. Nutrilait tsika. Ato anatin'ity packaging ity ilay izy a. Dia Mandra-pahatonga ny olona aloha an dia sokafanay ilay packaging dia avy eo tiana manao coucou miadana eo. Voilà. Alahatra ia Coucou zany daholo. an ny Nutrilait. Déroulement kely an'ny fotoanantsika androany zany an, ho hazavainay aminareo an ny Nutrifood sy ny Nutrilait hoe inona le produit an, dia rehefa avy eo an tanisainay koa hoe inona daholo ny mombamomba an'ilay produit sy ny manodidina azy, ny point de vente sy ny tariny an. Rehefa vita izay an, dia hanao ndao andramana tsika hoe ohatran'ny ahoana ny tsirony an, dia coucou daholo, Coucou Yasm. inona no mampiavaka azy an. Coucou. Coucou daholo, coucou Fafa. Dia rehefa vita izay an, dia hanao jeu amin'izay tsika. Ie. Dia rehefa tapitra araka ny fomba malagasy izay tsy hita izay maharatsy azy an, dia misy ny crédit. Andraso aloha hanaroatra haka sary kely zay fa zao zay vao haka haka sary Coucou, afaka coucou. manao coucou papa. Coucou nareo, coucou, coucou a ny Tania, coucou Fafa, coucou Tahina Razafy. Elaela tsy nisy direct e. Zay. Dia coucou Larry. Coucou. Coucou Coucou daholo. Lanto. Dia mazava ho azy an, misy Larry. crédit amin'ny farany an. Le crédit to dia kikisako mandra-pamaky ny papadina an'le coucou aloha dia rehefa be be Salama olona tsika dia Jennifer, tantara coucou momba ny Patricia, Nutrilait. coucou Vatosoa Gloria, coucou daholo. Inona ny vaovao anareo amin'izao andro alahady tsaratsara andro izao? Tsena Barea ve? Ny Anjy coucou. Afaka manao coucou zoky manampy an'i papa any a. Coucou daholo ô. Coucou. Matsoa zany ohatran'ny mbola te hatory. Ie neny Jesse aleo fa ataontsika kely sisa. Coucou. Coucou Nirina Christy. Tonga dia jeu live zany no ataontsika androany. Coucou Aina. Hay, firy ny loha androany papa? Mba tantarao an'izany. Ny lohantsika androany zany a, coucou, ny lohantsika androany a anaky valo be zao, coucou Volatiana, coucou Hasimbolatiana, coucou Ioly, coucou Rondro, coucou Seheno a, coucou Ioly, nga tsy ho eny Mahamasina e, ie andeha ao Mahamasina. Zay mihitsy nanaovana ilay direct amin'ny roa a, dia amin'izay zay mba afaka mandeha rehefa. Allez, Barea a. Inona moa saika ho tantaraiko teo? Hein, ny lohantsika androany zany a, anaky valo, valo be zao ny lohantsika. Ny loha anaky dimy voalohany a dia fanomezana avy any amin'ny Nutri Food, Nutri Food a Madagascar a. Sady asaiko nareo hoe hanao j'aime amin'ny page ny aloha. Dia ny fanomezana avy any amin'ny Nutri Food zany a, mikarakara événement ry zareo amin'ny alarobia ho avy izao. Dia fahafahana lancement officiel le produit a, dia fanasana hanatrika an'izay événement izay a, ny fanomezana avy any amin'ny Nutri Food anaky dimy a, dia rehefa avy eo a misy an'ireto ihany koa a, reto a fanomezana avy any ihany koa fa nomena ny Tendresse Family dia zarainay anareo a, ny Nutri lait ity izany a. Mahazo anankiray amin'ity fonosana 200 grammes, dia mahazo anankiray amin'ity fonosana 200 grammes, dia mahazo anankiroa amin'ilay fonosana 50 grammes. Zay ny coucou daholo. Coucou Tiffany hozy izy Anoushka. Coucou. Za mbola tsy Anoushka nahazo. hoy chérie. Manao coucou koa Lolo, misy manao coucou an'i Ben io. Coucou tonton Zo. Coucou tonton Zo. Coucou. Coucou Kalina kely hoe. Dia coucou taty Rio. Rio. Roy. Hein. Dia Merci. Misy mamaly amin'ny soya. Ie, misy mamaly ao anatin'io, misy ao daholo zareo. Coucou Johary, salut. Salama, salama Fantatra mihitsy Johary. nareo fa miandry andry Barea dia izay nanaovanay an'izy mba alohana tonga ao amin'ny Barea satria miaraka miorakoraka Barea Fafa tsika milalaova rehefa dia eo. mahazo e. Milalaova Ao dia a. mahazo. Atombotsika amin'izay ary Coucou izy. Sonia. Coucou. Ah, dia zao an, Ie, araka Jennifer, ny Tiffany banga kely. Araka ny mahazatra moa izany an, dia tantarainay anareo aloha mombamomba ny Nutrifood. Ny Nutrifood an, Ho tantaraiko aminareo a. Dia avy eo a, Nutri Food a. ny fanontaniana izay ho apepetraka rehefa avy eo a dia mahakasika ny Nutri Food sy ny Nutrilait. Dia alohan'ny hanombohan'ny Papa Dina aloha dia tonga dia azavaiko anareo hoe misy karazany firy ny Nutrilait. Ny Misy Nutrilait karazany a, ito zany ny produit vaovao an'ny Nutri Food. Ohatran'izao Dia izy. ny Nutrilait a misy fonosana karazany telo. Telo. Voalohany a 200 grammes. Ngeza be ty a. Faharoa ny 50 grammes izay kelikely kokoa. Dia farany a fonosana individuel 25 grammes. Ty 25 Tsara grammes. zazakely. Dia 25 grammes anankiroa ny andramantsika rehefa avy eo. Ah, dia fanamarihana kely a, ny nutri ny tena propriété maha spécial ny Nutri Food zany a, ny Nutrilait a, dia izy a dia tsy misy gluten. Sans gluten. Tsy misy gluten izy Inona a. dikan'izany tsisy gluten papa? Vita ny izy zany a, misy miala zany le allergène mety mitondra allergie ao anatin'ilay izy satria misy olona tsy mahazaka an'ireny gluten ireny. Izy izay hitanao eny amin'ny paty, sela hitanao eny amin'ny paty sy any amin'ny any rehetra, izy zany tsy manana an'izay. Donc tsy de mampavoa ny allergie indrindra ho an'ny zazakely a. Dia vita amin'ny vary a, vita amin'ny katsaka, vita amin'ny vitamine sy calcium bary a, sela mineraly izy. Zay zany a ny ao anatin'ny nutrition. Dia io zany a, arak'izay a, misy calcium sy vitamine zay a, manampy amin'ny fitombon'ny sy ny fanamafisan'ny taolan'ny zaza sy ny ankizy. Zay moa le maha calcium azy a, mitondra hery sy tanjaka ao anatin'izany a, le vary sy katsaka sy ny vitamine ary mitondra calcium sy vitamine be ary be otrikaina. Dia izy io a dia vita amin'ny akora nanamboaran'ny tantsaha malagasy avy eto an-toerana, 100% avy eto an-toerana zany, vita malagasy, asandratsika hatrany a ny vita malagasy a ao anatin'izay a. Dia tsy misy gluten hoy ahy a, dia tsotra satria tsy mila andrahoana. Tsy mila andrahoana le izy a, satria ao anatin'le izy a tonga dia ohatran'le paty matsiro ireny, 3 minitra dia vonona. Maka rano mafana ianao a, dia arotsaka ao anaty bol a, dia aratsaka ny Nutrilait iray fonosana, dia Azo lela hono izy, vita ry zo. ilay izy. Ay, ny anahy indray a, ny point de vente aloha ny tantaraiko anareo hoe aiza avy. Marihana fa raha vao miteny hoe pavillon rehefa avy eo dia tsy haiko hoe pavillon numéro firy a, fa mila manontany eny amin'ny page ny Nutri Food Madagascar nareo fa any a mamaly anareo direct hoe pavillon numéro firy. Misy a any Anosoa ao amin'ny Eric Anosoa, misy any Anosy a ao amin'ny Soa Manampitombo, rehetrarehetra misy anazy daholo a. Manana ao amin'ny Kibo a, dia misy koa amin'ny Shop Liantsoa rehetrarehetra mahazatra anao a, dia misy ao amin'ny Super U. Super U moa zany efa fantatrareo a, le Shoprite taloha dia lasa Super U fotsiny ny anarany, dia zay. Dia misy koa any Mahazo anareo rehetra izay mipetraka any Mahazo a, ao amin'ny tranombarotra Toky a, ao amin'ny Miary a, dia ao amin'ny Mini Prix. Dia any Tsaralalàna koa misy a, ohatra hoe ao amin'ny Tsaradisy a, ao amin'ny Baby Market a, manao koa amin'ny Tana Trade a, misy a tranombarotra Dani. Dia ankoatran'izay a, Totobaton'Ambondrona, eo amin'ny Totobato a, mivarotra an'ity koa a, dia ao amin'ny Koloina ao Ambondrona. Dia Talatamaty ho anareo any Talatamaty ao amin'ny grossiste Sylvia a, ao amin'ny Epi Talatamaty. Dia any Nosy Be koa misy a. Misy, eny Any Nosy Be, Nosy ny Be. pavillon Nosy Be rehetrarehetra eny zany a, misy anazy koa a. Sokoma. Dia eny amin'ny Sokoma a, misy koa. Dia tsena sy pavillon rehetra indray zao no teneko a, misy ao amin'ny pavillon Nosy Be araka ilay nitenen'i Dina teo a, dia pavillon Analakely a, dia pavillon Mahamasina, dia pavillon Andravoahangy. Zay ny pavillon rehetrarehetra. Dia ankoatran'izay a, eny Ankadifotsy koa mivarotra ao amin'ny Tout pour bébé a. Dia aiza koa papa, any Anosizato, ny za distribution. Dia Coucou a maman Diams, azafady raha tsy ratsy kokoa koa ary fidy. Ie, coucou a daholo nareo. Coucou any. Ansoy. Misaotra betsaka mamily ahy hono nanao volony. Dia Coucou merci coucou daholo. Dia Dia farany a, Soa Shop Anosy Vavaka aty akaikikaikinay zany a. Mandroseza Shop me Maeva, pavillon Mahamasina efa teneniko teo a, eny Ambohimanarina eny koa misy a, Ambohimanandray a, dia zay. Zay. Zay zany a, misy anazy. Dia anandrana amin'izay tsika aloha fa ela be zay a. Ity zany a ny Nutrilait. Ho anareo izay nanontany teo a, ie mety amin'io zaza manomboka amin'ny faha Six mois. enin-taona, enin-taona miakatra zany. Tsy Six tara ka. mois bébé a. Yes, enim-bolana mantsy azafady, Six mois. enim-bolana no miakatra, mety amin'ny enim-bolana no Six miakatra. mois. 6 mois et plus. Dia ohatr'izao a ny mode d'emploi izay ho ataontsika mihitsy moa zany ilay izy a. Inona no atao a? Ampangotrahana hozy izy ny rano a. Dia avy eo a araraka anaty Ela bol be. a. Dia avy eo a araraka ilay izy a dia afangaro. Dia izay zany izao no ataontsika. Ie, hita ny komsany maman'i Diams, zay ny test komsa hono izy. Zay a. Dia anandrana amin'izay tsika izany izao a. Maka rano, maka bol a, dia asiana rano nangotraka tao anatiny. Ity ny ampiasaintsika, ity ilay kely indrindra 25 grammes. Araka ny teny andinina teo misy 50 grammes dia misy 200 grammes. Dia ilay ity kely anankiroa ity izany no ampiasaintsika amin'ny zoky zandry a. Reto. Zay. Ity ny zoky a. Ity ny zoky a, dia ity ny zandry a. Dia asiana Araraka aloha paparano. zany ny rano a. Dia oka aloha ny fatran'ilay rano zany ohatry ny ahoana. Lasa aloha sady manontany tena ihany hoe ahoana. Faire bouillir de l'eau. Tsisy 100 fatran'ilay millilitre rano. d'eau hono, 100 millilitre d'eau. 100 millilitre. 100 millilitre zany. Ataontsika tombatomba maso zany fa tsy dia tena hoe Andraso aka aka anina aka baolina le doseur. Asasaky ny any zany saka mivery. Sasany latsaka kely. Mirava be ny connexion. Sipa kely kaina demi mbola tsy nanandrana. Ndao andramana e. Ie. Andao andramana maman'i Diams. Afaka mba asiana prix ve azafady? Ie. Mahakasika ny prix an'ilay produit zany a. Sy aleo angamba tonga dia manontany eny amin'ny pejy azafady. Tsy rivotra be. Mandrivotra be, misy rivotra be ato. Zay a. Dia nandrana an'ity amin'izay zany tsika. Firy le 100 millilitre bébé? 100 millilitre tombatomba maso. Dia sokafana zany ity a, sokafantsika io izy io a. Sans gluten dia misy 12 vitamines ao anatiny. Dia sao dia be rano loatra be. Izy Ity zany a, pronostic 100 millilitre ity. Ao a, doucement fa mamay le rano zoky zandry a. Ao a. Ao a. Rivotra barea reny. Ie. Dia 12 hono isan'ny vitamine ao anatiny a. Dia misy minéraux. Zanakareo zany rehefa enim-bolana miakatra dia mahazo mihinana aty. Sokafako. Aleo zoky zandry mandraraka azy. Ito aloha sokafana. Ao zandry mandraraka. Andraso aloha miandry dia miara-mandraraka. Kony a, dia nareo mihitsy manao anazy dia tsika hoe zay. Tu donnes ça, ça c'est à toi. hein. Misy Ça c'est à fofona toi. Ao a. ravi-tsaina. Dia araraka rehefa zoky a, samy mandraraky ny azy. Atao daholo. Ohatran'ny Ohatran'ny fofona farilaka farilaka misy mihitsy. fofona. Andraso aloha Alex. Amin'izay nareo mba mahita hoe. Dia aroroana zoky zandry. Bledaka. Tsy be da be ve rano papa? Ohatran'ny be be. Zay va ny tenin'ny papa tokony dosena ilay izy. Sao dia ampiana ihany kely aloha. Rehefa manao nareo a, dia aleo dosena ihany fa zay kamba nanao bêtise fa lasa be rano ilay izy. Fa tsy maninona. Aroroa ihany. Mama makaroro. Ah, aroroa aloha. Aleo hono izy manao azy papa, s'il te plaît. Kobakatsaka. Oh, fetsety aloha kisoahako le any. Nutri nutrile ty ny anarana zoky a. Fa tsy kobakatsaka ty. Dia ohatry ny ahoana ny fofony? Aleo aloha zandry ny anontaniantsika ary. Ohatry ny ahoana ny fofony ry zandry? Kofany e? Fofona hoe faria. Fofona farilaka. Ye. Any zoky izao. Farilaka. Zany ve ny andry? Ohatran'ny hoe misy fofona biscuit, Nutrilait a, ohatran'ny hoe biscuit, biscuit Blé. mixé zany le izy, blé. Dia eny le hita ny Ao ary. texture Dia andramo arany. Andramo. Zoky zandry mihitsy manandrana azy fa papa Ao. sy maman tsy manandrana. Ahoana ny tsirony? Ahoana ny tsirony? Tsara be. Tsara be? Misy fofona hoe biscuit. Misy fofona biscuit? Zoky, ahoana ny tsirony? Tsara be sady misy Ah, tsirona katsaka. Coucou, coucou, Hans Fried, coucou. Misy tsirona katsaka? Ay, ok. Ary azo sotroina? Rehefa Misy tsirona sorivolo. Anga? Ah. Misy tsirona katsaka hono. Efa vitan'ny Tiffany sy Zandry moa zany ndao andramana fa zay tsy dia mila manao intsony a. Ao arany, sotroy arany Mamy eka, ve le izy jerena. sa masira? Ahoana ny siramaminy? Mamy. Sotroy anie e. Azy Zandry izao dia izay malany voalohany. Jerena papa sy maman. Ah, ka tsy izy rehetra ka kely fotsiny. Mamy ve sa tsy mamy? Mamy, mamy tsara sa mamy be loatra sa mamy antonony? Matsatsatsy. Ay, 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 amin'izay a. Manino moa zany? Izy a efa misy ronono a. Araka ny io hitanareo io a, efa céréales lactées instantané izy a, dia efa misy milk céréales ao anatiny. Donc tsy mila asiana ronono intsony izy. Ie. Ahoana ny tsirony papa? Tsara le izy. Eny be mihitsy hoe misy an'ilay texture ana katsaka hitanareo fa miha matevina le izy rehefa tratran'ny rano. Lasa matavy. Donc lasa mety le Mety izy. ihany le an'ny papa Mety teo. ihany le 100 millilitres ko teo a, fa le katsaka zany mila nona kely. Dia ohatran'ny hoe mampahatsiaro ana goût tamin'ny mbola kely zay, ohatran'ny hoe cérélac. Cérélac. Ohatran'ny hoe céréales zany dia tsara. Fofona zany fa farilaka dia goana. Merci, Anna Benjamin, coucou nareo. Sioma, sioma be ianao. Zay. Mamy. Dia azandry izao manandrana farany ary dia hanao jeu tsika. Lasa aloha ty. Ty. Lasa aloha fafana kely fa maloto ny tanan'ny lava avy eo. Ty ny tazomanina azy. Lasa aloha za koa mba hanandrana. Afanako Mba maman. mampapaka kely. Afanana. Aleo zany zay mba hanandrana. Na le megany. Mamonjy soa. Tsara kosa le izy e. Tsy mila asiana siramamy intsony a. Efa mamy. Ie, sady misy koa ny goana inona maman? Katsaka. Misy goana katsaka fa lavitra be. Dia zay. Ah, tsara le izy ka. Dia ny Tiffany dia finirana le izy, tsy mila nanazava Tsy mila intsony zay. manazava intsony zany fa dia Tiffany amin'izay nalefa ny manao andao andramo manomboka izao dia zay aty ambadika aty. Dia izy nareo mazoto anao andao andramo. Ty zoky be olona misy sorivola. Ah, ie. Satria zay efa nihinana, dia efa nihinana katsaka, dia efa nihinana rona katsaka. Aloha dia fasa ny Joëla. Ok. Ao milalao fa Joëla dia mahazo. Dia zao a, misy crédit amin'ny farany a. Dia lo araka ilay nitenen'i Dina teo a. Hanao ouverture, Lancement zareo, officiel. lancement officiel amin'ny larbi zao. An'ity produit ity. Zany hoe amin'ny larbi zany nareo a no maka ny loka. Fa ankoatran'izay a, reto a omeny anareo satria nomeny Nutri-Food anay moa zany reto Nutrilait reto a. Dia zay efa nanandrana an'ilay kely teo a, dia omeny anareo reto a. Dia anankidimy a ny gagnant a amin'ilay ouverture a, Ouverture. lancement. Dia anankitelo a, Telo ty gagnant a. ty a, zay a, roa, dia telo. Fahatelo. Zay. Dia andao amin'izay ary antsika Lasa hanao ary, jeu. a. Lasa. Dole! Firy amin'ny commentaire? Ataontsika mora ty a, amin'izay mba Firy mba tsy sahirana. Ataontsika dixième sa Ah, miakatra arak'izay. Ah, Ah, tonga dix. dia. Atombotsika Fa le firy dix. androany? Androany zao le 5. Ah, no dixième commentaire. Dixième commentaire daholo dia amin'izay mba Dixième mba tsy commentaire ela be daholo, sady a. mety hijery Barea. Dix. Sao dia tara Barea. Alefa sao Hita re. ky iny comme sandry Sonia. Hita. Ndao Hita a, anandrana hozy izy be, anosoka. iny ka mba azy. Oui, Oui. alefa sao Tsara re. le izy reto. Tsara. Papa. Hito zao le izy a. Dia ohatran'izao a ny texture-ny. Ty no ataonay be rano. Fitako hoe nety any le rano papadina teo satria atony tsara ny Ianao siramamy. zao hitako hoe tonga dia efa ny mafy ilay taolako. Teo moa tsisy manalemy. Dia resaka be papa e. Ie, sady miteny ohatran'izay. Coucou, andao hilalao ary e. Ao, Alefa sao. asio ndao andramana daholo ary, ndao andramana e. Direct Fanontaniana voalohany a, ataontsika mora kely a. Tonga dia anso free. Efa ianareo tsy anjery. Ao arany a, fanontaniana voalohany, dixième commentaire fotsiny dia efa mety a. Inona le zavatra nandramana vokatra avy amin'ny Nutrifood? Inona le zavatra nandramana avy amin'ny Nutrifood? Ao Inona arany le a. vokatra vaovao any Nutrifood? Inona le vokatra vaovao any Nutrifood? Tena tokony mora kely kosa zany. Ben, jereo papa sy Ben. Ben zany a tsy mitraka mihitsy a, tsisy Papa sy raharahianareo. Ben zany zaza. Ainaf. Un, Larif, deux, Mamonjy Soa, trois, Jennifer, quatre, Rindra, cinq, Miani, six, Vatosoa, sept, Arivony, Huit. Manuela, Tahiry, ah tsy izy Tahiry, Lovasoa, neuf, Nani Ravolaniaintsoa. 10. Arabaina Nani Ravolaniaintsoa a, nahazo ny loka voalohany avy amin'ny Nutrifood a. Nutrifood. Faharoa tsika izao a, dixième commentaire ihany a, aza mamaly intsony aloha a. Coucou Voanarindra. Misy zavatra mampiavaka an'ity a Nutrilait ity a, izay vokarin'ny Nutrifood a, nitenen'ny Papa Dina tamin'ny voalohany. Zavatra mampiavaka anazy a, 100 inona arany izy? 100 inona arany a ity Nutrilait Inona ity? le zavatra mampatonga allergie tsy ao anatiny? Zay. Inona? 100 inona le izy tsisy. Dixième commentaire. Bon appétit Lolo. Merci. Tsara be nga le izy? Izy zany Tianao a. be? Firy commentaire dixième? Dixième. Ben kely zany. Aina Rabenja, Benjamin. 1, Jennifer, 2, Anoushka, 3, Sandy, 4, Arivony, 5, Aina, andraso efa niteny ihany. Iza zao? Narindra Zo, 6, Mamonjy, 7, Rindra, Randrindra, 8, Vatraina, 9, Arifidy Dix. Rahajarivelo-manjato. Arifidy Rahajarivelo-manjato no mahazo Tsy loka mahita. 10 arabaina. Nahazo Deuxième lot. Deuxième. Troisième lot a, mbola avy amin'ny Nutrifood ihany a. Fanontaniana arany a. Fanontaniana kely a, somary lava. Ana détaillena kely le valim-panontaniana eto a. Ay. Fa fanontaniana Ay, io ary tsy nazavaindriko. Efa nazavaiko teo? Ty. Ah, ty ka. Ay. Ahoana hita ao fanontaniana somary détaillé en trois étapes le izy Dixième mitantaraiko teo commentaire, dixième commentaire a. I ahoana ny fomba fikarakarana ny Nutrilait? Ahoana ny fomba fikarakarana ny Nutrilait? Trois étapes zany le izy. Trois étapes. Mora kely. Le nataony Tiffany sy Mathieu teo le izy. Ahoana ny fomba fikarakarana ny Nutrilait? Nutrilait. Aza atao 10 kosa hono e. Ao a fa rehefa avy eo ovaintsika indray nombre tsy manino. Ao a. Ataontsika 100. Ah. Démocratie amin'ny vehivavy ato mandeha be. Amo zoky a? Ie, sady afaka atao 30. Inay politika. 30 hono tiany, 30 hono tiany zoky. Rehefa avy eo zany 30. Inay politika ny kibo. Maka rano mafana arotsaka ny Nutrilait a. Tahiry. Ay. Ray. Aina Benjamin. Maman Diams. Telo. Ah. Maman Diams. Ay. Mamonjy Soa. Telo. Katusha. Efatra. Rindra. Dimy. Nifity. Enina. Nani. Fito. Arivony. Valo. Soabiby. Sivy. Fanantenana. 10. Fanantenana. Rafaly Armanana. Folo, folo. Raika amby folo. Ah, fanantenana Rafaly Armanana le teo ka. Ay, fanantenana Rafaly Armanana 10. Arabaina nahazo Troisième gagnante zany iny. troisième gagnant. Ah, quatrième gagnant zao tsika. Firy moa zoky natao? Firy amin'ny coms? Afaka atao 30 mety. 30 hono, 30 zany teny zokizoky zay ny teny izay a. Rafaly amin'ny fanantenana Rafaly Armanana zany le nahazo. Oh, bravo aloha zany fa champion. Isa roa telo. Ouais. Asehon'ny zareo ny, asehon'ny zareo ny lafa lany Mathieu zany a, ilay fonosana. 25 grammes. Mbola ampiana? Ty mbola misy. Napoaka amin'ny Mathieu zany le izy a. Raha ohatra ny zanakareo fa somary tendakana ohatran'ny zanakay a, dia le le bebe vidiana, le 50 grammes. Dia ohatran'ny dadanay koa. Dia ao ary ny a, trentième commentaire a, fanontaniana. Ty ve nazavaintsika hoe inona avy ny ao anatiny? Ie. Dia ahoana sa andraso averina hazavaina kely. Averina tanisaina kely aloha ity fa rehefa avy eo vao anontaniana an. Dia amin'izay mba tadidinareo. Ny ao anatin'ilay Nutrilait an, vary an, katsaka, ronono an, calcium an, dia vitamine 12 ny isany an, dia mineraly. Izay. Sûr fa tadidin'ny zareo izay e. Ny troisième lot fanantenana Rafaliarimanana mbola le invitation makany amin'ilay lancement officiel an'ilay produit. Zao ary, misy anaky telo no teneniko teo a, enseigne moa zany e, toerana point de vente, dia be dia be no teneniko teo a, dia milaza point de vente anaky telo a, ahitana Nutrilait. Raha mbola eto. Trentième commentaire a. Trentième Point de commentaire. vente telo a mety ahitana Nutrilait. Trentième commentaire. Quatrième gagnant tsika izao a. Nutrilait. Zoky tsy mihinana resan'ny zandry ndry ry zoky. Aleo fa atao afaka na sofanina. Ka banina tsy maninona satria zazakely ohatran'ilay amin'ny sary io. Inona ny excuse ndry ry zoky tsy nanarindriany andry? Satria banina izy zazakely ito dia i Ben io. Ben moa zazakely ohatran'ity amin'ny sary ity dia normal moa raha lany Ben ilay izy. Ambohimiandra, Soamanatombo. Larry a. Un. Nianja. Deux. Neny Jesse. Trois. Mami Mamonjisoa. Quatre. Nani. Cinq. Jennifer. Six. Stéphanie. Sept. Aiko. Huit. Natsofana. Neuf. Neuf. Arentsoa. Dix. Arivony. Onze. Anjaraniavo. Douze. Tadina. 13. 13. Randrindra. 14. Artina. 15. Seno. 16. Miandry. 17. Natsofana. 18. Abilalaina. 19. Asfrid. 20. Aina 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 Benjamina. 21. Fatrena. 22. Nirina Nirina. 23. Hasy. 24. Mamandiams. 25. Narindra. 26. Anjafy. 27. Lahatra. 28. Soalala. 29. Sonia. 30. Sonia Rakotomanga. Arabaina ianao Sonia Rakotomanga. Nahazo ny quatrième lot. Eo indray aloha. Ataontsika Tapitra dixième indray commentaire aloha. indray aloha fa Dia vita. bravo Bravo Mathieu. Mathieu ala. Ouais, bravo Efa Lolo. matanjaka Bisous tsara ataoko ny bisous taolana. Lolo fa na bisous zoky engana, bisous zoky engana zandry a. Bisous zoky fa nahazo bravo ianao. Fafana. Zay. Atao hoe tsy rehefa misy efa Bon, misy fanontaniana Fanontaniana fahadimy. fahadimy. Ao arany a. Fanontaniana fahadimy a. Inona mbola tsy voapetraka? Hita. Soray. Soray. Ay, ay. Milaza tombontsoa Tombontsoa anankiray anankiray a, azo azo avy avy amin'ny amin'ny Nutrilait. Nutrilait. Fanontaniana fahadimy a, mbola loka avy amin'ny Nutrifood ihany a. Sady isaorana sady moa zany ny Nutrifood izay mampilalao antsika. Araka ilay niteneniko teo misy ty 200 grammes, ty ngeza be ty a, ty a 50 grammes, dia le lany Mathieu teo a 25 grammes. Bravo, bravo, bravo. Milaza tombontsoa anankiray azo avy amin'ny Dixième commentaire. Nutrifood. Food Nutrilait. Dixième Mampatanjaka. commentaire hein. Io efa misy ray io. Mampatanjaka. Jennifer Un. Aleo fa tonga dia vakiko daholo izay milahatra e. Tsy maninona na averina. Efa Jennifer, Deux, Lahatra, trois, Asfrid, quatre, Nani, cinq, Tahina, six, Jennifer, sept, Juliana, huit, Seheno, neuf. Aina Aina Ben- Benjamin. Benjamin. Aina Benjamin, Bravo dix. be, Aina Arabaina. Benjamin. Aina Benjamin fa nahazo en Dia- prix d'entrée a fidirana farany zany Ah. am'le Dia- événement amy labi. Voilà. Huitième, firy moa sixième lot amin'izay tsika izao a, lot anankitelo a. Sao dia atokana ty a, dia ty a, dia ty. Dia aleo aloha ty ny ataontsika voalohany reto a, 50 grammes anankiroa reto zany a. 100 grammes na Nutrilait zany. Dia fanontaniana mora kely a, firy grammes avy a ny Fonosana. Nutrilait. Firy grammes avy ny fonosana Nutrilait, firy grammes avy a. Firy gramme avy. Aza aleo zany Patricia. Eo fa mbola tsy tapitra nge e. Mbola tsy tapitra ô. Firy gramme avy a ny fonosana Nutrilait. Firy amin'ny comme ça papa? Atao Vingt. vingtième comme. Vingtième comme ça. Soloinareo le anafa za hono a any province. Io Jennifer. Jennifer, Un, Miani, deux, Lahatra, trois, Anushka, quatre, Aina. cinq, Tsy ampy ankiny indri io ny arima. Sandy, six, Jennifer. sept, Sept. Tsy 5 grammes le izy ry Nani a. Ny Rina, six, huit, un six sa huit huit, e. huit, e. Niavo, neuf, Neuf. Arentso, dix, Jennifer, onze, Ainaf, 12, Natania, 13, Fahatraina, 14, Aina, 15, Seheno, 16, Andrekako, Anushka, 17, Anjafi, 18, Artina, 19, Lafatra, 20. Ravel, Arabaina lafatra Lafatra Ravel, nahazo nahazo 100 grammes. Anankiroa Grammes zany, na 50 fois 2, fa tsisy 100 grammes Io aloha. le 50 fois 2. Ok. Dia fanontaniana fahafito zao a, ty indray zao 200 grammes. Le glady be zany. Dia ataontsika mora kely ty a, ataontsika 20e commentaire ihany a. Commentaire. Iza ilay a orinasa mpanokatra mpamokatra an'le Nutrilait teneninay teo a avy amin'ny Misy Madagasikara. moa anankiray. Iza ny orinasa mpamokatra an'ity Nutrilait ity? Iza ny orinasa mamokatra an'ity Nutrilait ity? Ny an'i Patricia tsy mipoitra mihitsy raha vao tsy le menomenona izy. Zay vao mety hoe tsisy voavaly, zay zao Patricia vao hita. Iza ny orinasa Nutri... Ah, tsy ampy a, tsy ampy. Mbola ty ampiana Misy kely Madagasikara ny tohiny. Raha vao tsisy Tsy ampy Madagasikara eo. dia tsy marina. Marina le izy fa Io, io. sola. Soalala. Eh. Ambony sisany. Deux. Tsy izy. Vola. Vola six. Vao un zay soalala. Ovay daholo ny valiteninareo anjary tsy voavaky. Ouais, zay soalala zao ny tana-marina. Iny. Soalala. Deux. Vingtième commentaire, hein. Aina Benjamin. Trois. Seheno. Quatre, Narindra. cinq, Patricia. six, Anushka. sept, Fanantenana. huit, Ny aina. neuf. Vingtième commentaire bébé. Saloy. 10, Ahoana fanoratra an'ity? Ah, ah. Snira 11, Tahiry. 12, Narindra. 13, Lafatra. 14, Artina. 15, Arivony. 16, Ny avo razy. 17, Telo sisany. Lafatra. 18, Nina. 19, Vahatraina Ramananjatovo. 20. Arabaina ianao a, Vahatraina Ramananjatovo a, nahazo an'le 200 grammes ny Nutrilait. Fanontaniana farany arany. Fanontaniana farany a. Sao dia te hametraka fanontaniana i zoky zandry? Ay. Tata, metraka. Alefa sao andraso aloha eritreretina firy amin'ny commentaire. Firy ny nombre tiany zandry? Anaty dia ty. Ah, firy ka, firy amin'ny commentaire ny tenentsika. Firy ny chiffre tiany lahy? Deux. Deux. Deux hono ny tiany a, miala tsiny aho fa zay no any valinteny Mathieu dia deuxième course zany ty a. Dia inona ny fanontaniana tian'i Zoky Deuxième apetraka? commentaire a. Ay, inona? Afaka manontany fanontaniana indry dia zay deuxième commentaire mahazo an'ity a. Ty a, Nutrilait ty. Ok. Zay mahazo Nutrilait zany a. Inona fanontaniana indry ka? Manontany fanontaniana momba an'ilay nataontsika rehetrarehetra teo indry na zay fanontaniana tiandry fotsiny momba ny DS Family. Ok. Zay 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 miaraka amin'ny mama. Apetrao anaty. Ha? Omeny papa sy papa izy. Ah. Deux ny tia zandry a. Deux a. Ohatry ny ahoana moa zany deux zany amin'ny tanana aloha mandra-piandry an'ilay valim-panontaniana. Ataovy anie ilay deux. Taiza nandao nataonay farany io. Taiza hono nandao andramana anay farany io. Le publication ao zany. Tany Taiza valiny? Vidéo. tany taiza ny tompon'azy indray farany. Ah, vidéo farany. Taiza ny vidéo andao andramana na Dina tsy mahay valiny akory. Aiza ny tompon'azy? Taiza ny ndao andramana nivoaka tao amin'ny pejy farany. Ye. Carpe diem, tsy carpe diem Carpe farany. diem. Mila Deuxième maharaka comme ça kely, ma ah. ma marina. Iza reo? Mbola ao ary le vidéo ako. Andrekako ankizy. Io, Ah, lahatra lahatra ihany, premier zay. comme ça. Dia fanantenana deuxième comme Fanantenana raha faly ary manana nahazo nahazo an'ity. Dia izao nanaovantsika azy a, satria fanantenana raha faly ary manana le any amin'ny province teo. Dia ity zany ny fanantenana dia asiantsika Fanontaniana fanontaniana cadeau. farany zany dia ny fanantenana teo a mba omena abonné anankiray hafa zay a. Zay. Ao arany a. Mahazo manontany fanontaniana iray farany ndry. Premier comme ça ndray ity zany dia amin'izay mba hita hoe zay mahay. Ok. Iza sy mahay an'ity dia zay mandeha mandresy a zay zay ma Zay mandresy dia mahazo an'le lot zany a, le invitation ao amin'ny Nutrifood amin'ny Larbi a. Ah. Aiza aiza zay aiza zay ny manao aiza zay mianatra sady manana goûter vaovao ohatran'ilay tamin'ny alina. Premier comme ça aiza hono Tiffany sy Mathieu a nianatra tamin'ny anniversaire zay nipoitra hoe aiza ry zareo mianatra. Aiza zany a le école ianarany Tiffany sy Mathieu zany hono mba fanontaniana zany ry zareo a. Fanontaniana farany a premier comme ça zay Eo amin'ny direct mahavoavaly. manaraka Tiffany sy Mathieu amin'izay milalao miaraka aminareo eto. Farany aina Faniry Antarisoa. Ay, goéland valiny fa tsy groéland. Eny fa tsy maninona fa marina ihany e. Marina. Marina e, marina. Ay, arahabaina Raisika farany. azo raisina le izy ty. Ah, Zay a. Arahabaina. Iny Zay. zany a ny lalao farany Iza dia moa zao. zany farany aina iny? Eh. Ah. Ao arany a. Za sao very vakina kely izy teo fa tsy tadidin'ny dina izy farany aina teo. Farany aina, zay, c'est goéland. Tsy tadidiny. Misy mianatra, misy miteny hoe any amin'ny lycée hono. Goéland izy fa tsy groéland. Io farany aina Faniry Antarisoa. Ok. Zay a. Merci beaucoup Dia alefa daholo Arahabaina amin'izay farany crédit aina. anareo fa hanao crédit tsika. Petit mi. Tena te azo te. Bye bye yo. Bye Dia bye. alefa paria foana. Alefa paria. Ao arany a. Ataontsika amin'izay ny crédit a. Atombokontsika amin'inona papa? Atombokontsika amin'ny Airtel zany ny crédit antsika androany. Dia rehefa eo a Telma dia avy eo Airtel Orange. a. Airtel. Tsy haiko na mahita. Ao aloha zoky a, zandry a. Papa, s'il te plaît. Iny. Zay. Dia nay moa zany efa ambiance be aty satria zay a ty akaikaikina kokoron-drano a dia mora mora midina fotsiny zay dia mahazo. En tout cas, eto am-pamaranana sady manao crédit anareo dia misaotra betsaka any anareo a rehetrarehetra indrindra misaotra ny partenaire moa zany izay mampilalao anareo a tsisy zany fa ny Nutrilait vokarin'ny Nutrifood Madagascar a. Dia Ay. zay. Fampahatsiahivana kely sady mampiditra crédit ihany. Aza adino ny mi-j'aime an'ilay page ny Nutri Food Madagascar. Amin'izay mba ho Coucou Mity Rakoto, coucou nareo. Mandefa sarinareo marina hoe afaka mandefa sary moa rehefa misy direct. Mandefa sarinareo manao manomana barea ao anie zay mba jerevanay. Mangala mihitsy seza aloha Patricia fa hisy Telma rehefa avy eo an. Ie sitraky ny avo. Zay an, iza no nahazo? Iza no efa nahazo? Ay. Merci fa nahazo. Ah, de rien. Ay, faniry iny ka. Sy ny ranona Patricia, bravo be, nahazo crédit. Ao arany a, orange zany zao papa a, dia faranantsika amin'ny Telma a. Asa aloha fa hitanareo fa rotanay sy dimy. Zao. Zao izy hita tsara kosa. Io indray a, bravo Kiseno Rakoto a. Mamy Mamonjy soa tsy hita tsara hono ilay izy. Ka hita Mamonjy soa vao amboarina ity telefona ity fa amin'ny herinandro io hita be amin'izay. Dia hisy lalao be dia be a, manomboka amin'ny herinandro a. Dia efa ho avy koa ny fin de saison. Dia mazava ho azy rehefa fin de saison eo amin'ny 50 mahery eo ny lot a, fa tsy vitsy kely ohatran'le direct live ireny a. Dia zao dia efa homakomany tsara fa hanao a jeu challenge fin de saison 6 tsika satria efa mamarana saison 6 zany tsika amin'izao a, ora sy fotoana izao a. Dia dia merci Barea, dia alefa Barea. Dia dia izay ny tantaran'ny Nutri Food, Nutrilait a. Ho anareo rehetra izay manana zaza moa zany a. Arahabaina aina Benjamin a. Mbola nahazo crédit koa ve? Bravo be. Atao akaikikaiky ozy izy Jennifer ka tsy mety kely sa mety ve? Mety ihany aloha ilay izy. Mifiloha izy raha vao akaikikaiky. Anankely ty. Tahaka Ino mahavery an'i zareo? Stéphie Rabarson, bravo be. Zay ho hita indray Stéphie. Ao. Zay ve? Ataontsika Telma amin'izay? Sa ahoana? Telma amin'izay papa. Ao a? Eo arany a. Io a ny Telma. Sa tononiko ilay izy? Neny Jesse tsy hita ve hono? Hitako izao e. Hitanareo raha vao ataoko akaiky loatra ilay izy dia tsy mety fa mbola misy mbola misy olana ara-teknika kely ilay. Tena tsy efa ahembotra asiko ahembotry maman Sarah kely ilay izy fa le le appareil photo mihitsy somary mbola misy problème kely a fa efa ao an-dalam-panamboarana an'ilay izy. Tanako indray ny tazomy dina, andraso aloha aseho kely anareo. Manao soutien crédital izy zany. Alao mamy ialahy mitazona. Coucou, coucou, Sandaniaina Andriambelo. Ao fa atao coucou ndrina tsy naharaka ary tsy maninona. Mbola nahazo Telma hono aina Benjamin, bravo, tena sanjila ny aina Benjamin zany androany. Mila milalao matetika eo aina Benjamin. Patricia nahazo anankiroa Andrikako. Arahabaina Patricia. Zay zany rankizy a. Fa dia misaotra betsaka anareo a nanaraka ny direct. Niaraka tamin'ny Nutri Food Madagascar. Aza adino produit vaovao a Nutrilait andao andramana foana. Iny zany a. Dia mbola misaotra anareo ihany koa abonné rehetrarehetra izay manaraka ny page a. Hitanay fa tianay be mihitsy nareo a. Dia zay koa tia be anareo. Dia zay a, efa mijery lera ihany zay io a, efa lera efa ho avy amin'izay zany a Barea a. Dia dia zay dia misaotra anareo dia zay efa nahazo loka rehetra teo a, tonga dia mandefa MP ao amin'ny pejy a. Sinon ny ambin'izay tsy nahazo a, hisy lalao a manomboka Amin'iny herinandro iny a, tena hisy lalao be da be a. Dia ny amin'ny challenge fin de saison aloha sûr hoe tena Be dia loka be ny be da lokantsika, be, tena be be dia da be be. ny partenaire miara-miasa amintsika. Sady Dia mbola ho annoncena ho hitanareo daholo a, hoe isa sinona daholo loka, dia samy mandray ny anjarany, dia samy mahazo. Eh, dia farany a, saika adino kely a, hivoaka amin'ny télé maromaro moa zany zay sy dina satria misy émission maromaro izay anaovanay Saint Valentin, dia tantarainay anareo eo ihany. Zay? Bon Zay. dimanche daholo a. Bon dia bisous dimanche, mampy. bye bye. Bye bye, coucou Abiram, taraiky kely.